Kilo eto. Pisy rangahy efa za rangahy efa tsemboka be ka raiso ty zavatra ty fa za mifanadala ohatran'io rangahy. Inona no roanoan'ny tanako tampotampoka io fa za nge manao zavatra fa tsy fanoroka natao eto e. Ssss! Mampiatra tsara rangahy fa tsy aza miangolangola ohatran'io mampakamo be manao zavatra. Ety ety le anao ambany eo. Ssss! Ataonao inona ny tanako? Tsy ny tanako ve no mianina amin'ny ilainao sa sa za mila tournevis e, ty le tournevis eo meo plat. Ianao rangahy aza manelingelina fa ty efa tsy mety ty efa adiny firy aho eto manao an'ity tsy ampianao mihitsy. Tsy io tsy takany ty. Au contraire eo aloha. Aza miangolangola ohatran'io rangahy fa tsy azoko mihitsy e. Tsy za sary miaina eto rangahy za manao zavatra dia sary miaina excité-nao aho tsy azoko mihitsy. Dia maninona zao mampiseho hanina ohatr'izao mitodika aty mi-contrer an'io zavatra io? Za rangahy aza. Za rangahy aza safosafonao an. Fa hifanafosafo ve natao eto e? Piso koa zany e, mba tsara koa jerena e. Za mpanao anany tiako. Tsy contre-o. Mba contre-ko. Aza mifanao hasard angamba ianao ve maimay volon-tratra ve ianao sa maninona e? May volon-tratra aho. Amin'ny alina ianao tsy hita akory izay ataonao aty amin'ny fanaovana zavatra zany angamba za angamba tsy hanao an'io intsony e. Zany sao efa semboka be manao an'ity zavatra ity ataovy ity raha ianao fa tsy azoko mihitsy. Miangolangola amin'ny sary moa tsy azoko mihitsy. Contre eo. Olona malemilemy kely ohatran'ny zavoka ve rangahy manao an'ity zavatra ity le ty e. Inona rangahy no tadiavinao teneno fotsiny hoe inona no ilaivanao anazy ao dia zao. Tsy azoko mihitsy hoe tsy ahoana tsy ahoana eo dia aty amin'ny fanaovako zavatra mihitsy ianao no taitaitra ohatran'izany. Tsy azoko hoe mi-exciter anao ve ny zavatra fataoko aty amin'ity zavatra ity tsy inona. Le dia za rangahy tsy biby rangahy za no kitikitihanao ohatran'io. Biby ahoana fa angaha biby? Ohatran'ireny mahita sac ireny ianao mahita anah mampiela tsara rangahy fa tsy Tsara be. Bogosy kely. Za rangahy ndaraka anao manao zavatra fana e. Aleo ataoko re rangahy io ô. Dia iza zany hanao anah ty? Fa saiko mi contrer an'izy izy ianao ianao ndray ohatran'ny tsy mitsilanjolanjona tsy haiko mihitsy. Zany ve rangahy za ndray no manosika anao makany. Ianao zay moa be sary zanaka lasa lasa tosiko mivoaka an'izay ianao tsy azoko mihitsy. Ty zavatra ty tsy asiana amboarina raha sainao amizay ny amboariko mivoaka any ivelany any tsy azoko mihitsy. Aa ok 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 zao fa mety foana zay ataonao ao. Aa za tsy hanao an'io. Za sary mihaino ohatr'izany, manao zavatra ve dia sary mihaino, sary mihaino ihany ianao. Fandeha zany.